mpampiasa vola avy any ivelany ny lohahevitrintsika amin'ity herinandro ity. Tondra tombony ho an'ny toe-karena malagasy ve ireo mpampiasa vola avy any ivelany? Ny fampiasana vola avy any ivelany dia tena ilayntsika. Ny antony dia misy an'ilay hoe système de flottement zany, système monétaire antsika dia ilaina zany ilay vola vahiny avy any ivelany. Ny ankoatran'izay koa moa zany dia ilay fidiran'ilay vahiny sy fampiasany vola avy any ivelany moa zany dia ahafahana hoe mamorona asa maro ho an'ny malagasy ary mampihodina ny indostria malagasy koa. Ka fahitako azy zany dia tombony ho antsika io zavatra io. Raha ny tokony ho izy tokony hitondra satria raha mampiasa vola ianao amin'ny zavatra anankiray dia voalohany aloha tsy maintsy misy intérêt an'ilay olona ampiasanao vola ilay izy. Tokony ho izy dia tokony hitondra tombony ho an'ny toe-karena eto Madagasikara ireo mpampiasa vola avy any ivelany, nefa raha mahita ilay izy fa tsy mitondra tombony na maro ary zareo no eto. Ny tena marina dia lasa any ivelany daholo ny aretintsika fa tsy mitondra tombony antsika malagasy akoho ilay izy fa olom-bitsy no misitraka an'ilay izy. Manaja ny lalàna amin'ny feny asa eto amintsika ve ireo mpampiasa vola vahiny raha ny hevitrao? Tsy manaja aloha. Raha ny code du travail moa zany tamin'ny 2003 dia mazava tsara fa raha tena mandinika zany ny ankabeazan'ny mpampiasa vola avy any ivelany amin'izao dia ny tombotsoany manokana no jereny ka tsy manaja velively zany ny tombotsoan'ny mpiasa na ny zoan'ny mpiasa izay miasa ao aminy. Fahitako anazy aloha dia tsy manaja ny lalàna amin'ny feny asa ireo mpampiasa vola satria ohatra fotsiny zao misy mbola samy manan-karama ambanin'ny SMIC, zany hoe mbola ambanin'ny tokony karama farany ambany no anakaraman'zareo an'ilay izy dia gasy moa amin'ilay hita hoe sahira na mahantra dia sitrany ahay misy sakafo kely sy ohatran'izany dia miaritra foana. Eo koa ohatra zao raha marary efa andrasana ohatry ny hoe safotra na sanatria hoe hita tena hoe marary tena tsy afa-mitsangana mihitsy vao avela manantona dokotera ny mpiasa dia dikan'izany tsy manaja ny lalàna amin'ny feny asa ary zareo. Tsapanao toy ny endrika fanjana tany vaovao ve ny fahamaroan'ireo mpampiasa vola vahiny toa ny hevitrao? Miendrika fanjanahantany ilay satria presque mpampiasa vola avy any ivelany dia ohatry ny hoe ny fahitako anazy zany dia tena fandotoloana ny lohany gasy fotsiny ilay izy satria ny intérêt an'ilay gasy kely foana no ny intérêt hivitra ao anazy zany tena tsinjovony dia lasa ilay gasy kely lasa ohatry ny hoe andevozina fa andevozina. Ny amin'ny maha hoe tanymanitra antsika dia tsy ampy zany ny vola eto amintsika na ny vola ampelatana ny mpanjara malagasy mba ahafahany zany manodina ny ekônômia. Marina hoe mety miendrika fanjalantany satria ny ankamaroan'ny ekônômia malagasy zany izao dia ampelatana an'ireo mpanjara sy mpampiasa vola avy any ivelany, fa kosa anjaran'ny fitondram-panjakana malagasy izay misesisesy eo zany no tokony mametraka lalàna mazava sy tokony mametraka ny rafitra mazava mba ho tena ho tombotsoa ny firenena sy ny vahoaka malagasy ny fidiran'ireo mpampiasa vola eto. Manokana aloha dia hita hoe karazana fanjanahantany vaovao ny mahabetsaka ny mpampiasa vola avy any ivelany eto amintsika satria ny fanjakana tsy mitandro ny fiandrianam-pirenena dia lasa anjakan'ny vahiny ny toe-karentsika. Tokony terenam-piofana an'ireo olona ampiasainy ve ireo mpampiasa vola satria nahoana? Tokony satria ny voalohany indrindra aloha hitantsika zao amin'ny tany mandrosa eny ohatra ny any Chine dia mipetraka ny lalàna hoe tsy maintsy misy olona teratany tafiditra anatin'ilay fampiasam-bola, zany hoe tsy maintsy mifampizara sy zavatra izay. Manarakaraka an'izay dia tsy maintsy ataony ilay tompony orinasa koa zany ny fanofanana an'ireo mpiasa isan-tsokajana. Ny antony moa zany dia satria an'ilay hoe main d'œuvre qualifiée tsika dia izay zany tokony anaovana ilay fampiofanana. Io koa moa zany tsy maintsy manaraka ny toetrandro sy manaraka ny zavatra takian'ilay orinasa ny sy ny tsenam-barotra ny ivelany izay fampiofanana izay. Ka fahitako azy zany dia tena tokony mametraka lalàna isika manery an'ireny mpampiasa vola ireny hanofana araka ny tokony izy ilay mpiasa eto Madagasikara.